inona moa ny olom-baovao tiako resahana satria misy resaky ny marenina mikasika an'izy ity. Raha miteny olom-baovao eto, tsy olona tsy fahita andavanandro toy ny vazimba ny tiako resahana, tsy vahiny avy any ivelany fa malagasy ihany, fa olom-baovao izy satria olona avo fijery ka afaka manerinerina ambonin'ny zava-mitranga. Olom-baovao izy satria vonona anome modèle mpitondran-tena tsara azony vahoaka alentahaka, fa tsy olona mpanodikodina volam-panjakana na olona mpangalatra rem-pirenena na franc-maçon na mpamon'olona na mpila amnistie. Olom-baovao izy satria tsy mpanompo sampy, tsy mpankany amin'ny douane. Ary olom-baovao koa izy satria tiany vahoaka malagasy ka ory mahita ny fahantrany. Olom-baovao mitepony malagasy izy ka mahay sy vonona anova ny fari-piainany malagasy, fa tsy olona mampiatra fotsiny toy ny bloky ny baiko manandevo omeny fianakaviam-be raisam-pirenena. Manontany ianao namany Ismaël hoe ary sao dia tsy fifidianana filoha tokony atao fa fifidianana hafa, toy hoe fifidianana filopokotany na fisafidianana lalam-panorenana telo na efatra. Olon-kendry maro no ny efa nilaza fa tsy fifidianana filoha intsony no tokony atao izao, na amin'ny 4 Jolay na amin'ny 13 Aogositra na amin'ny daty hafa, fa aleo aloha mifampiresaka ny samy malagasy hitady lalan-kafa. Maro ny olona nteny an'izany fa singaniko manokana Andriamatoa Edgar Razafindrava amin'ny makandida azy sy noho ny fahaizany makabahana dia tsy mitovy amin'ireo kandida 7 fohy fijery izy. Hoy mantsy Andriamatoa Edgar Razafindrava tamin'ny 1 Jona raha fitipitinina ny teny nataony. Hoy izy: tsy ampijanona ny krizy ny fifidianana filoha. Nisy fotoana hoy izy na mety an'izany, kanefa raha namoaka ny lisitry ny kandida noho ny antony politika ny CES fa tsy noho ny antony araky ny lalàna, tsy mahagaga raha izao ny zava-mitranga. Efa nampoiziko io Andriamatoa Edgar Razafindrava tamin'ny andro nametrahako ny filatsako. Mienjandro ny tady ankehitriny izy, ireo mangataka ny fanemorana ny datim-pifidianana, ireo mbola te hitana ny 14 Jolay na iny kidona na iny kiatra, ireo manaiky ny fitakian'ny fianakaviam-be raisam-pirenena anilika kandida 3, ireo mitaky fifidianana tsy misy fanilikiliana. Dia hoy Andriamatoa Edgar Razafindrava, aingo diso any arivo ny fifidianana filoha izao, ka aleo miandry fotoana mety na mitady lalan-kafa miaraka amin'ny ray aman-dreny FFKM satria olon-kendry izy efatra amin'ny rahalahy ka mety anampy amin'ny fikaroham-baolana. Zany anaovako hoe miavaka ny fanambarana nataony Andriamatoa Edgar Razafindrava. Za namany Ismaël mahita fa tsy ireo kandida 7 mitsikera CES ireo mihitsy no afaka hitondra ny malagasy amin'izany foarana lehibe izany, satria manana fomba fijery mirefarefa amin'ny tany izy ireo. Raha nilaza ny senity fa tsy tratra ny 14 Jolay satria tsy nanaiky anota ny bulletin-pifidianana i Afrika Atsimo. Tezitra izy 7 Menada dia niakatsehatra teny amin'ny Colbert, hôtel Français, tamin'ny 18 Jona. Nilaza izy ireo fa anao hetsika enjana, anonga-panjakana sy hitarika olona hidina an-dalambe satria tsy manaja ny baiko ny fianakaviam-be raisam-pirenena hono ireo kandida 3 tsy mety mitsoka ka hisintona ny filatsany alohan'ny alahady ho avy izao. Norahona nisy 7 Menada koa ny CES dia hoy izy zareo hoe tsy maintsy harodana ny fitondrana ankehitriny. Dia hoy ny namana Anika Rahirimanana tamin'ny vaovao omaly atoandro, raha harodana ny fitondrana, iza no hikarakara fifidianana? Ny miaramila misatroka manga ny firenena mikambana ve? Avelako ianao mpiaino amaly zany fanontaniana izany. Navery ny fianakaviam-be iraisam-pirenena imbetsaka, fa ny antony tsy anekeny ny filoha rajoelina dia izy notondroiny ho nanonga mpanjakana. Izao indray amporisy ny fianakaviam-be raisam-pirenena ireo kandida 7 anongana ny filoha rajoelina. Resaka kitoto zany tompoko, satria amin'ny fizoen-kevitra lojika no marina fa ny fandavana roa dia mira amin'ny fanekena iray, fa tsy amin'ny fiainana andavanandro akory.
za eto moa tsy hanao fampianarana lojika aminao mpiaina ka ohatra tsotra dia tsotra no omeko anao etoko manazava ilay teny teo hoe ny fandavana roa dia mira amin'ny fanekena dia ty ohatra anankiray ty ny fahavaloko dia namako izany hoe ho an'ny fianakaviam-beraisam-pirenena sy ireo bolokiny ny mpanonga-panjakana manongana mpanonga-panjakana dia lasa ara-dalàna araka ny lalam-panorenana raha isy ny fidinana andalambe ho karakareny ireo kandida 7-20 ireo mampalahelo namany Ismaël fa ho matimaty foana toy ny valala nosamboromboka indray ny malagasy sasany satria ahazo amin'izy ity foana ny boloky ny fianakaviam-beraisam-pirenena za raha man Ismaël mahita fa izao no tian'izy ireo lazaina mikasika ny CES zahay tsy mila mpitsara gasy fa aleonay mpitsara mozambikana na mpitsara afrikanina tatsimo na zimbabweana raha mpitsara vahiny avy amin'ny SADC na Union africaine na firenena mikambana na Union européenne no namoaka didy mpitsarana mitovy amididina avoaka ny CES za namany Ismaël mino fa nanaiky izy ireo noho ny tao baza sy ny complexe du colonisé olona tahaka zany ve tompoko no atao filoam-pirenena eto Madagasikara za manokana tsy manaiky eti ny filoha tahaka izany so ihany ho azy ireo fa za irery ihany no manana fomba fijery hafahafa tahaka izany